Natitra hono. Tantara nosoratan'i. Ihary. Ireo nanome aina ny tantara. Lalagasy, Vetsy ny aina. Santatra, Tojo ary Ingamatoa. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Alphonse Officiel. Feno ah! Tena sûr ve elah fa misy an'izany zavatra tediavintsika izany aty e? An? Sao lah ka ho verivery fotsiny aty ny fotoanantsika ko. Fa za ve lty adala amlah? Hitady zavatra tsy misy? Misy hoa zany f'inona ary mampanahy anlah io e? Tsy misy lesy fa mba lasa fotsiny ny eritreriko a! Ohatry ny malaza be biby be zany anie mantsy ity tanàna ity lty e! Inona Dia zao? nino an'izany tokoa le kely loha ty. Ka marina kosa anie lty izany e! Hafetsena daholo lesy zany a! Mody lazain'ireo tompon-tanana hoe misy biby masiaka ity toerana ity a! Mba tsy hasahin'ny vahiny miditra aty. Fika fotsiny hoa zany e! Inona ary ity? Mahatoky an'lah zany a! Sa mantsy hain'lah ihany fa tsy mahalala ze atsimo sy avaratra aty koa ny ko. Eny hoa! Ary mangina amizay aloha lah fa. Oudry! Fa misy inona tampoka teo lty a! Ah! Chut! Mangina aloha a! Dia mifena tsara aloha ilay ato ambanin'ity taretra ity. Haingana! Oh Rafeno a! Fa inona lesy zany a? Ohatran'ny misy andian'olona mihazakazaka izany. Zay mihitsy. Manambara zavatra izany fa mila mailo tsika. Zavatra inona koa lesy a? Elah koa ty toa manao izay tsy hilaminan'ny saiko fotsiny ko. Manambara letsy zany fa tonga tsika a! Aiza ary elah zany? Avia enga lah, avia eto akaiko eto fa io le tanàna e! Hitanlah io? Aiza lesy zany a? Io e! Eny tokoa e! Ary ohatry ny hafahafa anie lty zany endriky ny trano aty zany e! Toa kiboribory hafahafa be zany daholo ko! Kiboribory hafahafa ahoana e? Calme aloha elah! Tsy maintsy azontsika androany ny harena be! Tsy maintsy mitondra mody koa tsika e! Ka inona ary no tokony hatao voalohany e? Andao aloha hiala lavitra kely eto e! Dia atsy, atsy ambadiky ry tamboho an'i ry, ao tsika mitsam manao ny drafitra rehetra. Ka andao ary e! Toa mangidihidy sahady izany ny tanako, efa maika ny hikitika harem-be e! Inona ary ity e? Milamina hoa dia misesy. Sady aty amin'ny tany tsy misy fanjakana anie tsika izao e! Efa ho mpanan-karena zany lesy tsika raha feno a! Eny hoako, ary andeha haingana za tsy izy e! Ie ihany e! Tadidin'lah tsara daholo ve aloha le planina rehetra teo e? Manontany an'lah anie za lty e! Marina raha mba henon'ny akory izay lazaiko. Aleo velesina kely io tsy aloha ny lohan'i lety fa marenina be loatra ka. Oriel a! Manontany an'lah anie hoa za e! Fa inona lesy zany mamely tamiko zany ah? Ka avelan'lah miteny reto fotsiny aho ka. Marary anie zany e. Fa inona aloha le mahavariana be an'lah eo e? Tsy izany lesy fa. Fa misy inona? Ohatran'ny misy olona lty ry amin'ny toerana tendrombohitra ry a. Aiza e? Jeren'lah anie io e. Aiza hoa? Io lesy a! Eo ambonin'ny vato be amin'ny tendrombohitra io. Hita lahy ve io Rafeno a? Oay, eny tokoa. Fa iza le ty io a? Sady tô. Tô tô maninona le ty e? Manondro anie ty le olona e. Manao akanjo mena be. Io lty a! Andao le tsy hiala eto a! Oe, to, oe. Tondroiny amin'ny tehana mihitsy anie tsika mitsam izany e! O Rafeno a! Matahotra lesy ah! Matahotra aho ah! Fa inona koa ary ny atahoran'le ty e? An? Andao aloha hitady toerana alefa tsy. Ze olona manondronondro any ve lesy dia hampiasa saina? Oh, ary andao haingana ary e! Sady ny andro koa ity toa maloka be tampoka teo, elah mbola mihomehy ihany koa. Haingana ary e! Fa inona indray hono ny aton'izao fiforiana tamiko izao e? Misy vaovao hafahafa hono ko. Aa, vaovao inona? Inona indray hono izao ry Beza? Ka atao hoe misy zavatra hafahafa hono mitady hanimba ny hasin'ny tanàna e. Fa zavatra inona indray izany e? Dia tsy haiko tsara mihitsy aloha ry Neny Rasongory a! Fa dia aleo aloha miandry izay lazain'i Kiaky koa, sady iny izy iny. Eny tokotrany! Eny ary e! Efa tafavory eto daholo isika eto mponin'i Masikasina a! Hoe ahoana ry Kiaky a? Ka tsy izany fa zao hoe. Misy vaovao roa lazaiko aminareo ka samia ary miheno tsara. Fangina indray ary sarokaka. Ah, mangina aloha e. Fa misy inona ary? Ah, ka misy vahiny tafiditra eto amin'ny tanàna ka. Vahiny e! Efa haiko ny atao any sandry kaka. Andeha hilalao indray izany isika. Efa hainao sahady ny tokony atao amin'ireo. Eh! Ny vaovao faharoa dia. Fa mbola misy inona koa ry kiaka a? Milamina aloha e! Hanao joro isika ny faran'ny herinandro izao ka samia miomana amin'izay fanampim-pisaorana ho an'ilay Nahary e! Fa hatraiza lty elah a! Efa hatraiza hatraiza lesy nitadiavako an'lah teto a! Avelao lesy loha hiditra. Ao ary aloha mandrosoa e! Le olona mbola tsy tafiditra akory dia efa totofany ity fanontaniana. E, de valio ary aloha fanontaniako e! Ka zao e, omeo rano mihitsy aloha aho. Tena maina be zany tendako zany. E, vetivety ary e, ty ary e! Ary tantarao amin'izay lesy fa aza mampitaintaina. Za tato efa saika maty mihitsy hoe sao dia nilaozan'lery ary aho. Ka, ka sokafy tsara ary ny sofin'lahy e. Ary haingana lesy fa aza be safary teny ah. Tamin'izany voaka tany teo ah. Dia nahita olona maromaro nivory aho tao e. Nanafina endrika moa dia tsy hitan-dry zareo. Ee, dia inona lty no nivorian-zareo tao ah? Fantatr'ry zareo lty ny fisiantsika eto amin'ity tanàna ity ah. Zay ary hoa le efa noteneniko. Dia inona lty no atao ah? Ka miafina tsara fotsiny lesy ah. Mody manao ny fanaon'ny olona ety e. Iza koa no araka an'lah eo hoe vahiny? Mody manarakaraka eny fotsiny ka. Mety tokoa lty zay ah. Ary le zavatra lty nanao ahoana? Mba misy mangirana ihany ve? Eo indrindra lty tsika izao ah. Ka ahoana lty ah? Misy joro ataon-dry zareo izay hono amin'ny faran'ny herinandro iny e. Ee, dia inona moa izany no tokony hiraharahian'lah ny jorojoro izay ataon'izareo any e? Aza mampiomehy lesy ka! Le ty lesy tena kely saina mihitsy ka! Le fanatitra lesy a! Le fanatitra aterin-dry zareo amin'io joro io a no alaintsika. Sika no tompony e! Fanatitra? Humm. Fanatitra inona lty izany a? Ka efa hoe hanao joro ny vahoakako. Hisaotra sy hangataka vavaka e! Hangata-pitahiana amin'ilay Nahary hono. Dia hanao fanatitra sarobidy ry zareo. Anisan'izany ny volamena, ny vatosoa lafo vidy sy ny sisa e! Marina hoe lty? Tafa lesy ka! Ho mpanefoefo ihany Saingy. Fa misy inona ndray e? Le toerana lty mbola tedavina aloha amin'izao a! Toerana? Toerana inona lty izany a? Le toerana nanaovana an'le joro ry doma a! Sa hitan'lah? Aiza koa no ahitako an'izany e? Elah Rataly tsy mba hitako eh! Dia ahoana ary ny atao e? Sa. Sa inona lesy ry Lefeno a? Zao le ty ny fika. Eh! Henoin'lah tsara a! Mino an'lah ary aho e! Dia inona tokoa ry kako no tianao ataoko amin'ireo vahiny ireo a? Efa hitako avokoa mombamomba an'izy ireo. Lehilahy fotsy fihodirana, samy tsotso-bolo koa. Ary haingam-pihaza kosa ianao ry Neny Rasingory ka! Nga isika mba ela fiasana izany e? Miainga e! Miandry ny baikonao fotsiny aho dia efa midina ifotony amin'ny ekipa rehetra. Hay kosa! Mahafinaritra! Ka zao ary e! Ataovy fotsiny aloha ze tsy ahatamana any ireo vahiny diso adiresy ireo eto. Raha sanatria mantsy ka manao be loha be manorina fonenana eto de alaivo mihitsy ireo ka ho eto aty amiko fa anjarako indray no mikarakara azy e! Tsy zato ianao koa. Eny ary e! Angata-dalana aloha za hanomana ny ekipako rehetra fa hanao ny asanay. Eh, ka andao ary e! Mahavita sorona eny Rasingory ah! Ilaiko vita mialoha antsony io ah! Indra, mahazo matoky ianao ry Teta. Hanomboka hatreo izany ny kilalao an-dry Rasingory ah! Hilalao milay be isika sy ny vahiny tonga nasaina. Ataoko amin'ilay fitenenana nareo hoe ganagana sasatry ny menaka, za mangatsiaka ny andeha handrarana. Aleo hafainganina amin'izay ny dia e. Eish. Henjana koa lesy iny androany iny a! Tsy nisy na dia olona iray aza nandalo teto amin'ilay fandrika nataontsika. Hum, sa misy mahafantatra ary ve lty a? Za koa ary lesy mba gaga ko. Fa ny hoe nisy nahita kosa aloha tsy marina e. Sa elah no nampilaza ny olona taty? Ala mikitroka be io koa ve lesy de iza no hahita ny ataontsika ato ah? Ka antsika ary izao ny ala mainako, nefa ny andro anaovan'ny vahoaka fanatitra anie lty ka efa akaiky e! Ssss! Fantatro lesy zany ah! Rahampitso indray angamba no tonga de maka an-keriny ka! Aleo tokoa angamba lety izay no atao ah! Tsy maintsy atao izay hahazoantsika olona iray amin'ireo. Hum, mino aho fa mahita an'ilay toerana anaovana ny joro avokoa ny olona ety e! Ah, eny e! Fa aleo amin'izay lesy aloha angamba matory ah! Toa efa alina be mantsy ny andro ko! Tafandria mandry lesy ah! Ary tsofy any amin'izay io jiro io e! Eny ary e! Tafandria mandry elah! Kay! Manotika be zany kiboko zany ka! Hay! Tena manery be mihitsy! Hay! Hay! Ha! Tsy maintsy hivoaka any ivelany any aho raha izao ka! Hay! Mba marina kosa aloha za raha handeha irery ihany e! Hay! Aa! Aleo aloha rangahy fohaziko mihitsy le ty ka! Feno a! Hay! Olo ty raha feno a! Hay! Hay! Ah! Andao aloha lesy za mba arao kely fa tena force be a! Hay! Marina raha mba mihetsika mihitsy le ty. Hay! Za anefa zany tena efa miporitra be mihitsy. Hay! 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 Ary ohatran'ny misy mandondona anie izany ao amin'ny varavarana izao e. Ny kiboko ity efa manotika. Hay! Sa ny sofiko no lalodalovana. Ie! Hay! Tena misy olona mihitsy izany ka. Dia iza ary anefa e? Iza koa no mahita an'ity trano misy anay ity hoe misy olona ato? Trano efa rava be mantsy ity no fahafantaran'ny olona azy ko angamba mety ho zavatra notsofin'ny rivotra angaha fa fa za zany tena poritra be a! Vao may manotika mihitsy ny kiboko. Ay! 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 Nefa le Carla ty tena miesona be tsy mety mifoha mihitsy ka. Za indray. Aa! Tena ohatry ny olona mihitsy zany ah. Ary manomboka mivoraka be anie izany lohako izany e! Mangovitika be koa ny tenako manontolo. Feno ah! Feno ah! Tsy Tonga soa teny izy androany iny keliko. Aiza daholo teny izy andro kena mainty a. Ary lavalava. Andao hampilalao vahiny tsika e. Andriamanitra anao. Dia iza koa izany olona mikakakaka be amin'ny alina izany e? Marina raha tsy tena mpamosavy izany sady mandondona tsy atritrano. Ainy ô! Andao hilalao ity a! Io moramora ny varavarana. Loza, loza fa tsy tanako intsony ity. Andao hilalao. Tena latsaka izany. Mafanafana be anie izany anaty patalohako izany e. Putain, maimbo be. Ay. Tena aleo rangahy miezaka mikofoka ihany aloha hanaitra an'le ty a. Za ato Matin'ny tahotra sady sempotry ny fofo-maimbo ihany no misalobona ato anatin'ity lamba ato ity. Mety e! Aza mikofokofoka be eo lesy e! Ah, tsy misy hatoriana mihitsy le ty ka. Feno ah! Feno! Tin! Ary inona koa izany maimbo be ato an-trano izany e? Tin! Sady avy eto ambony fandriana mihitsy anie ilay ity izany e! Tsy te hahita ohatran'ireny nataon'i Laly ireny intsony ary Hery a! Andeha aloha elah mivoaka alohan'ny hatory. Manimba tontolo iainana fotsiny ve lesy lety? Ka tsy fidiny ho anah anie lesy e! Efa ren'ny tantaraiko an'lah reny fa nisy olona nanakorontana alina. Elah moa ty tena nofohazina fa tsy mety nifoha mihitsy ko. Mba lehilahy ihany lesy lety fa toa tsy hanao ininona akory ka. Tsy te hahalala an'izany aho e! Fa tsy ilaiko elah manao an'ireny intsony. Hatramin'izao ve lesy dia mbola tsy afaka ihany ilay fofona ato an-trano le? Hum, ah, zay fa aleo amin'izay aho tory e. Ny ahy ty lamba iray ty no aleo rakofako fa iny ny an'lahy iny maimbo iny e. Eny indray ary e. Nahoana ary izany no tsy mety mahita tory mihitsy e? Ah, hitako ny fika. Toa hoe manisa iray hatramin'ny zato hono dia mahita tory hoy ilay dokotera izay ko. Tena aleo rangahy izay ny atao a. Tohizako foana na dia mihoatry ny zato aza ny isa vitako. Isa, roa, telo, efatra. Aza migafy lesy fa inona izao a? Aiza ny lamako e? Ery azy ity toa misy be. Fa ahoana ary izany? Andriamanitro anao, tena mpamosavy izany le. Ery koa ity tena resy tory be eto akaiky. Andriakaiky. Andana mody ry nenitoa fa tsy misy hatoriana. Tsy misy hatoriana mody izany e! Tsy misy hatory izany io, hatory ahoana koa? Tena ivoahako any mihitsy io rangahy. Maty haingana e! Mahatsiravina. Haingana ry vahiny keliko a! Mahita tsara izany androany. Aleo mijaikojaiko moramora fa toa mikisakisaka ato amin'ny varavarana ato anie izany e. Haingana ry vahiny keliko a! Miandry ny filalao nge za io e! Hilalao tsara mihitsy isika androany e. Aleo aloha esoriko moramora ity hiditra ity a. Zay. Haingana ry vahiny keliko fa maika hilalao a! Maika hilalao sy hitaingina soavaly izahay. Io fa mbola ao amin'ny varavaranao ihany ny kisikisina. Tonga amin'izay dia dakako mafy be any rangahy ity varavarana ity a. Isa, roa, inona ity? Ary toa mamely satroka tonony e! Ohatry ny tena marary sambatra. Anjarako indray lava ity a! Avereno ny tena! Ka loza fa tena tratra aho marina. Mifona re tompoko ô. Tena mifona re. Inona re no tadiavinao fa omeko e. Ny trano fanananay tony tsy mahalala inona ko be dia hoe mifona mifona mifona. Kay. Haingana mba. Ay, kay, kay. Ay, marary. Kay, mifona re a. Avelao re za. Misy mihaino. Kay. Amepamba. Angaha tsy vita amin'ny fifampiresahana mihitsy izy ity e. Kay. Soavaly be tongotra mihitsy. Ao, alefa. Kay. Aoka re zay raneny a! Kay! Maratra be anie izany lohaniko izany e! Kay! Tena eto vao vitany amin'ny lary feno. Mba miangavy re ramama a! Miangavy re! Kay! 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 Ay! Kay! Kay! Maty ah! Ary inona aloha izany mahafalifaly an'i Neny Rasongory toy izao e? Nahita vato sa nitady toko ka sendra vato? Fikela ratsy ty e! Nahavita adidy izy Kalanoro a! Nahatontosan'ny rakikaky e! Ay kosa ko! Mahafinaritra izany e! Hitako moa no miramiranao vao maraina miaraka amin'izato kofafa raoplanina ko! Ary ndry koa ty mahita lazaina a! Fa ndry koa andeha ho aiza izany e? Ho aiza vao maraina? Akako tao sa hitady ho vintana sy ny anjara? Za ve? Fa iza indray ka? Andeha hiandry ny lahatra re ry Neny Rasongory a! Dia sady hanasa lamba e! Tao aza satria izy e! Zay fa andeha hanatratra kely any an-kiako aloha za io a! Mino aho mantsy fa anio dia ny anio dia efa hiala hiala eny an-tanàna ny vahin'ireo ramose be loha ireo. Eny ary e! Ka mazotoa ianao e! Ia! Mahavita soa e! Mampamangy any amin'ny kaky any e! Ary aleo andeha hanasa lamba any amorona amin'izay fa lany andro mitafa amin-dry nenitoa eto fotsiny. Shh! Io kosa eny fa mbola tsy nisy nampiasa ilay vato fisaka fanasana lamba. Aleo hoe ny haingana ka. Ohatry f'inona koa ity zavatra hitako ity? Ary aleo no torako akaiky mihitsy. To, to lehilahy. Ie, tena lehilahy ity. Izany hoe ity izany ilay lehilahy nataon'i Neny Rasolofory soavaly nahafaly azy an! Dia ity koa izany ilay hoe vahiny eto amin'ny tanàna noresahan'i Kiaky e! Ee! Dia tena hoe ny fijalian'ny hafa marina no fifalian'ny sasany ka! Aleo aloha jereko fa toa mbola mihetsika izy izany ka! E! Eo ô! Mifona re tompoko ô! Vonjeo aho fa marary e! Fa aiza ianao no mody e? Dia iza koa ianao? Tena reraka be izy an! Atsy, ao aho mody e! Mba ampio re za kay! Dia ahoana re izany e? Raha manantany teo aho ka hita mikaiky dia angamba asa fotsiny. Aleo rakampina izy dia resena lahatra hiala eto an-tanàna faingana e! Tsy ho avela mikaiky mpivelona zandry eo mantsy raha ohatra ka mbola eto. Aleo rangampina fa tsy mahafaty ny manao soa olona. Ka andao ary e! Ataovy eto amin'ny soroko ny tananao dia mamikira amiko. Misaotra re ry tovovavy a! Tena misaotra anao e! Ohatry, fa inona koa no ataoko eto amin'ny tany eto e? Fa ahoana ary? Ny trano toa mikorontana be ihany koa. Dia lasa aiza koa feno? Aleo hoe jereko any an-tokotany mihitsy e. Ah, feno ah! Feno ah! Olo ty raha feno ah! Tena tsy aty ivelany aty mihitsy lery ah! Tsy ao ambadiky ny trano koa nefany. Miditra any an-trano aloha rangahy a. Aleo miverina any. Fa ahoana koa ary izao e? An? Iss, izay tokoa vao tsaroako a. Nisy nanakorontana kay moa izay alina. He. Ee, tena mafy ireny an! Dia izaho tsy tafahetsika fa i Feno, aiza Feno? Ohatran'ny misy mandondona izany an! Sa ve i Feno? Midira lesy fa inona ary izao manao vahiny izao ah! Raha i Rafeno ve zany te handondona e? Hum. Sa manao sangy ratsy indray angamba lery iny a? Ah, midira lesy fa inona ary zao manao vazivazy zao ah! Mijanona le ty aho rehefa tsy hiditra ah! Mahatsiravina. Fantatro anie fa elah zany e! Eny ary e! Androso tokoa moa zany kno! Fa fa iza ianao e? Iza hoa? Angaha lesy tsy efa fantatr'elah ndray ah! Iza ary ty rangahy be mitondra teny ty e? Miakanjo be no sady lava be, menamena be ihany koa. Ity izy koa sady lava volom-bava be no arahan'ireto karazam-bakana maro be ireto eh! Io ve tsy efa ho firy kilao he! Toa tsy miteny intsony ry lekely ty a! Fa inona no tadiavinao re tompoko aa? Fantatro avokoa ny zavatra kasain'lisany atao e! Mampitandrina anareo ireo lahy a! Mialà ny anio dia ny anio ihany aty amin'ny tanàna fa raha tsy izany a! Dia ho hitanareo tsara ny heriko! Asay! Eny ary tompoko ô, aa fa hiala za e! Efa mampitandrina aho sahy a! Anio tena anio ihany lisa no ilaiko miala eto amin'ny tanàna, raha tsy izany a, hahita ny heriko aho, za lty no mifehy ny tanàna ity a! Zay fa lasa! Loza! Tena loza marina! Dia inona re ny atao e? I Feno anie ity tsy hita hoe lasa aiza koa. Za indray ary ny an'lah fa miverina le ingahy be teo. Mifona re tompoko ô! Oh fa andeha zay e! Fa inona le ty ty atahoran'lah? Hay ve elah io e! Ary inona ity zavatra babena sy lanjain'lah amin'ny gony ity e? Ah! Mitsangàna aloha elah teo fa inona ary ity mandohalika ity e? Ao lesy fa mavesatra anie zay e! Ao ary e! Ary valio aloha za e! Inona hoa ty? Io lesy ah! Fa tô tô. Ie, matotoa io. Aa! Tô olona lty ah! Atolona inona io? Tsy izao kosa ny fanarahana Rafeno a! Harena fa tsy vehivavy. Mangina aloha ialahy hoa! Io ny Google Maps antsika e! Hitondra antsika any amin'ilay lalana mampanan-karena io e! Aiza ary ialahy izany? Hay ve e! Google Maps moa izy teo he fa loza anie l'ty Rafeno e! Loza hoa! Otry, fa misy inona indray le ty a? Hum? Tonga teo aho le ingahy be e! Hitantsika mitsam nanondro antsika tamin'iny e! Le teny ambony tendrombohitra lesy ah! Hum, ie, dia ahoana hono ka? Mila miala eto hono isika e! Sady tezitra be anie izy e! Anio dia anio ihany hono tsika mitsam fa mipetraka eto. Inona? Ie. Tsy misy miala zany lesy eto ah, raha tsy mahazo an'le harena be. Sa ialahy andeha hody an-tanam-polo any? Aa, azo le harena vao mody ko de zao koa lesy ah. Misy inona koa e? Nanjavona anie lty le razoky vao avy niresaka tamiko e! Nanjavona ahoana le ty a? Eny hoa, fa toa imezan'lah fotsiny anie za Rafeno e! Marina anie hoa zany e! Mbola nanofy angamba elah ka! Nanjavona nanjavona. Ao ampio za aloha hametraka an'ity olona ity etsy fa tsy. Ah ka ao ary mahazo efatra be koa zany Google Maps nareo zany ko. Ao e. Otri. Ary inona koa ary no ataoko eto e? Sady toa mifatotra ihany koa anie izany tongotro aman-tanako izany. Fa ahoana ary izao? Ary iza koa ity lehilahy manatona ahy ity? Andraso fa izay vao tsaroako. Ilay lehilahy hitako tary amoron-drano. Ie, tena izy mihitsy no nahavita an'izao e. Za nanampy azy indray no nataony ohatr'izao. Lehilahy tsy vanona. Hay taitra ny anjely kelinay. Ah, manao ahoana aloha ianao e? Hum, salama tsara. Dia sahanao ve ry ingahy kely ity? Ohatry. Fa inona moa ny zavatra tsy sahako e? Ary hikofokofoka ho aiza e? Reraka eo fotsiny ianao. F'inona no tadiavinareo e? An? Dia avelao re za a! Za anie tsy nanao n'inon'inona anareo e! Eny e! Miala tsiny akia za ry sekely fa ilaiko ianao a! Zavatra iray fotsiny anie no ilaiko aminao e! Ka raha omenao anay izay a, dia milamina ny amintsika. Zavatra iray? Hum, zavatra mora kely anie ilay izy e! Fa zavatra inona izany e? Vola sa. Fa zavatra inona izany e? Vola sa inona e? Ah, tsy misy izy ireo voalazanao ireo. Fa sao dia noana aloha ianao e? Aleo aloha ianao misakafo e, avy eo miresaka tsara. Sady za koa tena noana be izany. O ry letia ry Hery a! Hery a! Ahoana lesy a? Arosoy amin'izay lesy le sakafo ao amin'ny vahiny fa efa noana anie izy e! Ho avy lesy a! Hanisy an'le zavatra fotsiny aho sisa de ho arosoko e! Vetivety kely! Hanisy zavatra hono? Tena aleoko indray ho fatin'ny hanoanana eto ka! Aleo ho fatin'ny noana toy izay hihinana an'izany sakafo misy zavatra izany an! Mbola te ho velona aho ko aleo mitandrina. Ary toa tsy niteny intsony ianao e! Sa tena noana be mihitsy ve? Mba haingana lesy ry Hery fa efa tsy mahateny intsony anie ny vahiny kelintsika ato e! Vahiny aho vahiny. Ataovy afaka eto aloha fa tena ataoko mahalala an'izany kalanoro izany nareo e! Zay anie de vita e! Ie, io ary e, samy mandray ze tandrify azy. Hehehehe, hay tokoa moa mifatotra ny tanan'ny demoiselle kely eo he. Ao lesy fa ovaiko a! Tandremo sao manao ratsy fihetsika eo fa tonga dia tsy misangy ah! Hum, zay. Tsy mba hihinana an'io kosa aloha aho na dia tena noana be aza e. Io raiso amin'izay ny sakafo ry iza moa ny anaran'ity ry feno a? Ah, dia tsy haiko lesy fa io izy anontanio a! Aiza ny ahafantarako an'izay anaran'olona rehetra izao e? Ka iza tokoa ny anaranao ry demoiselle kely a? Odry, fa angaha le ty marenina ity olona azon'ny lahy ty a? An! Toa mivandravandra mampatahotra fotsiny fa tsy mamaly anah akory. Sa moana koa? Ohatran'izao lesy ny anaovana azy rehefa tsy miresaka a! Aiza ilay antso teo angaha lahy e? Antsy? Mifona re tompoko ô! Avelao iny fa hiteny ahy e! Hay mora mibaradaka ihany fa miseho be loha eo fotsiny. Ka aty lesy le antsy Rafeno a! Tena ka tokoa lety. Aiza ary e? Ka iza amin'izay ary ny anaranao ry demoiselle kely a? Ah! I Noro. Noro no fiantsoana ahy. Tsy fantatro izay ray aman-dreniko fa za irery no fantako. Taizan'i Kiaky aho. Taizan'i Kiaky. Tena amin'ilay ilaivantsika azy tsara lesy ity a. Afaka ny hanampy antsika mihitsy e. Hanampy anareo amin'inona? Eh eh, sady hoany aloha ny sakafo fa lany voay be eo anie io e! He! Sady efa nataoko be saosy be io sa fa anana he! Aleo hihinanako azy lesy rehefa tsy hihinana fa io koa dia tambatambazina be io ve a? Avelao lesy ny azy a! Raha maty eo io angaha misy fika intsony ny amintsika e! Shh! Aleo rangaha hohaniko any ihany aloha ilay sakafo ka! Za zany tena efa tena noana mafy be, zay lalana any lalana e! Hay nihinana ihany ny lakony. Kiaka a! Tena tsy hitako mihitsy anie ny alehan'i Kiala Noro e! Efa nojereko avokoa na tany an-trano na tany an-tsaha. Tena tsy hitako izy. Na tao amin'ilay trano rava nitoeran'ny vahiny aza. Tena tsy hitako e! Asa hoe lasa aiza angaha iny? Sa lasa nivoaka tany an-tanàna? Ee, tsy lasa lavitra eto iny Rabeza a! Milamina tsara fotsiny aloha fa inona ary ity mampikoropaka an'se eo e! Ka efa ho fofom-badiko anie iny ry kiaka e! Ataoko fa ianao ihany no nilaza izany tampoka. Tsy mankaiza hoa iny! Ise ty koa de be fanahiana be ka! Hehehehe! Ka tena tiako anie izy iny ry kiaka e! Very aho raha tsy hahita anazy intsony. Eny hoa, fantatro izany! Inona ary ty? Inona hoy zato mampiady hevitra anareo izao ry kiaka sy ry peza a? Misy vaovao nga sa manomana joro tara afaka ampitso? Eh, eh, tsy izany re ry Nendrasongory fa latsa-pitia hoa ty beza kely ty e! Hay kosa ko! Ary iza hono mahalasa mahalatsa-pitia an'i beza kely? Mino kosa fa vehivavy avy eto tanana ihany an! Nareo koa manao izay mahamenatra ka! Tsy izany anie ilay resaka ry kiaka e! Odry! Fa inona indray ilay resaka? Sao mba misy zava-pantatra ihany maziko no. Eny tokoa! Sao mba hitanao hono ny nalehan'i Noro e! Zay mantsy no mampisapadidaka ny lohan'ilay kely io ko! I Noro? Ie! I Noro! Hay ve ka io no mahalatsa-pitia an'ity bezy e! Ka hitanao angaha izy hoa? Efa hatraiza hatraiza aho mantsy no nitady anazy fa tsy hitako mihitsy e! Manao salam-bary avara-tanàna ary aza izy ko! Niaraka tamin'ny. Niaraka tamin'iza ry Neny Rasongory? Ki! Tena very ary kiaka! Niaraka tamiko nanisy lamba mba ho sasana re zany a! Hay ve e! Saika taitra aho mantsy. Hitan'lah zany ry Peza hehehehe! Eto ihany izy fa ho aiza ary an! Hehehehe! Taitay bombina fotsiny le kely ty marina! Ka za anie ry Kaky efa nijery anazy tany fa tena tsy nahita e! Tena trangako ny tanako. Mety tsy nijery tsara angamba le bestie-ko. Ary ahoana marina no fanomanana ny joro ry Kaky a? Ka eo indrindra isika izao e! I Beja sy Noro no ampiandraiketana ny fandaminana rehetra. Ianao kosa ry Neny Rasongory no handamina ny fanatitra isan-tokantrano a! Ianao mantsy no azoko antoka tsara e! Tsy maninona fa aleo ho raisinay sy Noro ny fandaminana e! Ny fanadiovana sy ny sisa. Mety izany ka! Ary mazotoa daholo ary aloha nareo e! Nahita anareo nitafa teto ambody aviavy ity tao mantsy ko iny ny antony nanatonako. Io lesy ry feno teneno azy amin'izay zavatra ilaintsika azy fa mandeha anie ny fotoana e. Ka zao ary ry Noro a! Mino aho fa mahay tsara an'ity tanàna ity ianao a! Masikasina moa ny anaran'izy ity? Ka afaka mamaly tsara ny fanontaniako ihany ve aloha ianao e? Miankina amin'ilay fanontaniana apetrakareo ihany no ahaizako hoe haiko ilay izy na tsy haiko koa. Fa afaky ny hanao inona koa moa aho e? Ezahako valiana fotsiny izay apetrakareo raha izay no ahafahako ato. Ela be ilay izany a! Ao elah anaovako azy. Eto aty io kibay be io. Aty ariko. Fa ataovy moramora ihany a. Ndehana mihitsy elah etsy ampita etsy fa sao elah indray no ho voa veliko eto. Tena hita vao faty izany ry ry Noro kely. Tsy misangy mihitsy raha izao fihetsiko ireto izao mantsy ko. Noro a! Henoy tsara a! Dia valio tsara ihany koa ny fanontaniako fa efa hitan-dry angamba ity kibay be an-tanako ity a! Ah! Eny tompoko. Eh, ka zao ary! Aiza ny toerana anaovana joro afaka ampitso? Dia inona avy no ataonareo amin'izany? Eh, tsy ilaiko mandainga eo ianao a! Ary valio amin'izay aho fa tsy mivandravandra be fotsiny e! Toerana anaovana joro hono. Ataon'ireto olona ireto inona ary izany? Sa mitady hanota fady ny tanàna koa ireto? Aleo aloha anontaniako ka, aleo aloha anontaniako ka. Sao dia izao indray no fitoeran'izany eo mantsy. Odry, manontany anao anie za ry kala anona ty e! Sa darohako amin'ity ny tediavin'ity a? Sady mangovitra ihany lery iny manambana an'ilay kibay. Tsy izany ka! Aza darohana aho re tompoko ô! Vao mieritreritra izay ho avaliko anie izaho e! Mieritreritra sa mamorona lainga ry kala ratsy ty a! A! Fa mba azoko fantarina ve aloha ny anton'izany fanontaniana izany e? Ka. Tsy mila ry Noro a! Le toerana fotsiny no ilainay fa tsy mila fanontaniana. Aiza io toerana anaovana joro io? Valio zay! Aleo rangahy valiako any raha izay no avotra a! Ô ry kala kely ty a! Enao anie le anontanianay e! Valio an fanontanianay! Aa aleo mihitsy lesy ho darohako kely fa toa miseho be loha be kala ratsy tiako. Aa aa ao fa valiako re tompoko fa aza darohana e. Ary malaky ary e. Ka izao ary e. Eny Masikasina avaratra atsinanana no toerana hanaovana ny joro. Ary amin'io dia vory eny avokoa ny mponina rehetra mangata-bavaka sy manao fanatitra ho fisaorana sy fangataham-pitahiana amin'ilay Nahary. Dia inona avy ny fanatitra fanaon'ny olona amin'izany? Matetika aloha dia izay vokatry ny tany ka hita fa tsara indrindra no atolotry ny olona e. Maro koa ireo manatitra volamena sy vatosoa sarobidy ireny. Volamena sy vato? Avotra ihany lesy ty ka raha feno ah! Milamina letsy aloha. Avotra ko. Eo le ty de mandihy tsy afa-tavony eo akory. Ankoatr'izay, sao de misy fadifady ankoatr'izay, sao de misy fadifady ohatra eny amin'ilay toerana. Mba misy anomananay koa mantsy e. Ie, tena misy mihitsy io an. Fady tongolo gasy, kisoa sy hitsahana amin'ny kiraro e. Tany masina mantsy izy io araka ny anarany hoe Masiakasina e. Ee, hay koa ve mbola misy an'izany amin'izao e? Dia ahoana lesy no atao amin'izany a? An? Ok aloha fa misy adino an! Ny inona indray lesy izany adino izany a? Ny ora sy ny fotoana anaovana an'ilay joro lesy a! Hoe ny maraina sa ny hariva no anatanterahan'ilay vahoaka azy e? Iza koa no mitarika ny joro e? Eny tokoa. Ahoana ny amin'izany ry Nyoro a? Ah! I Ikaky no mitarika ka. Dia amin'ny hariva any vao manomboka ny joro. Dia ahoana, dia ahoana amin'izay ny atao lesy raha feno a? Ah? Efa misy planina namboariko izay lesy ato a. Planina? Ah, izay fotsiny ny atao dia vita io. Ataoko kosa angamba fa efa vita ny lanareo ahy a. Avotsoro amin'izay ahy araka ilay nifanarahana e. Ao ary e. Tsia, tsy misy miala eo raha tsy azo ny harena e. Ahoana Rabeza? Tsy izany ho'a ry kiako fa. Fa misy inona indray lty a! A! Aza manelingelina aloha ialahy fa tsy tsy misy hanombohako ny joro ka! Mandreraka. Ka izany indrindra anie no resahako aminao e! Misy olana angaha sa misy inona ry Beza a! Lazao haingana fa maika ho azy za! Mbola tsy hita anie kiala Noro hatramin'izao e. Otry! Fa lasa aiza koa ary kiala kely iny? Hein! Sao dia lasa nalasa lamba any alavitra any indray ary. Efa taiza tsy taiza anie ry kiako no tany nalehako e, fa he tena mbola tsy hita ihany izy. Nefa anie za sy izy no nasainao handamina ny toerana anaovana joro e! Fa tsoriko aminao aloha ry kiaky a! Za kosa aloha tsy mahavita anao an'io irery e! Tena mba marina e! Hehehehe! Ka mety nefena angaha zany kno eh! Avelao izy any fa ndehana ary mino indray aloha resahana e! Ndehana! Tena moramorainao mihitsy anie izy izany ry kiaky e! Ka inona ny azon'i se atao amin'izany e? An! Mipoitra ho azy eo ihany Kalanoro rehefa kelikely eo fa aza taitra e! Hehehehe! Ary andehana amin'izay any fandaminana ny toerana e, atao tsara e! Haingana! Tssss! Eny indray araka. Ohatry, ary inona koa izato mampilanjalanja loha an'i Beza kely izato? Fa inona ary kaiky no manjo an'i Beza iny ah? Toa tsy hita teny tampoka teo izy ko. Hehehehe! Ka nefena noho ny enao e! Hehehehe! Fa niafenan'iza? Iza moa fa tsy Kalanoro e! Ee! Iny no hany nahavariana azy teto ko! Hay ve e! Ie! Fa lasa aiza tokoa aloha izy iny e? Dia tsy hita mivezivezy teto an-tanàna mihitsy k'nio. Ee! Nareo koa izany dia miasa saina amin'ny zavatra tsy misy dikany mihitsy ka! Tsy ny joro hariva no manina tsara fa ess. Ka izany aza ko mba mahalasa saina ihany hoe olobe mirijarija iny no tsy fantatra hoe lasa aiza na lasa aiza. Aa! Avelao izy ho any hoa! Ny joro hariva no manina tsara. Eny e! Efa voaomana avokoa ny omby tsy misy kilema atao sorona rahariva. Eny ary e! Efa voaomanao avokoa ny omby tsy misy kilema atao sorona rahariva. Ny kitapo sy ny toaka rehetra fa ny indro kely dia. Indro kely inona indray e? Aoka ihany ka! Lazao fa sao dia hanimba ny zavatra atao eo izany indro kelinao izany an! Hein! Ny voloko ho'a no tsisy mandrandrana ko ty jidy kalanoro. Olona hafa indray re asiana manao azy a! Zany ve dia olana e! Sa ho solaiko? Aa! Aleo mitady olona hafa ko! Zay fa lasa aloha za ry kiaky a! Ka andao ary e! Aza tara rahariva a! Eny ry kiaky a! Mazotoa ianao! Efa izay nolazaiko anareo izay ny endriky ny toerana anaovana ny joro ka anjaranareo ny sisa e. Saingy izao fotsiny no aza adino an. Ny inona ry Noro ah? Inona tokoa no tsy azo adinoina? Toa manao izay mampatahotra ahy ianao ah. Aa, tsy izany ka. Efa fantatro ny anaovan'ny kiakiaka ka ny angatahako aminareo dia aza adino aho. Eh, tsy adinonay izany ianao ry Noro ah. Ary maninona anefa raha miaraka aminay ianao e? An? Tena marina izany. Ndeha hiaraka aminay ry Noro a! Inona tokoa moa ny sakana tsy iarahako amin'izy roalahy e? Zaza tsy ray, tsy reny, tsy fianakaviana mba azo ianteherana fa dia ny tenako irery. Tena aleo miara-miasa amin-dry reto ka. Sady mba haka ny anjarako ihany koa aho e. Aiza ve dia ho mpiasan'ny kiaky sy ny zanahary lava eto foana. Tena izay rangaha no ataoko a! Eh oh! Noro a! Manontany anao anie izahay e! Ilay hoe hiaraka hiara-miasa aminareo ve? Ie! Sa ahoana ny hevitr'i Laly ity ry Feno? Tsy misy olana lesy izany a! Manaiky ary aho e! Saingy. Saingy ahoana indray ry Noro a? A? Ifanarahana teny izao aloha fa zaraina mitovy tsara ny harena rehefa azo a. Amiko aloha mety foana e. Draidraidraidraidray, tsy lasa izany. Aleo ny an'i Noro somary kelikely kokoa e. Zahay ve no namorona ny ketrika dia tsy lasa izany. Zao no ataontsika e. Samia mihaino tsara aloha. Lazao lesy fa mihaino an'lah zahay a! Araka ny nolazain'i Noro teo a! Ie. Dia tsy miala eo amin'ny fanatitra mihitsy izany kiaky mandritra an'io joro io. Ka noho izany, mitady fika tsika hahatonga an'i kiaky mba hiala eo e! Mba hidirantsika indray. Ka zao no andeha atao ary e! Hoe ahoana indray? Aleo mizarazara isika an! Na mizara roa aza. Dia ny olona iray, izany hoe ny iray amintsika mankeny an-tampon-tanàna dia mitady hevitra hisarihana ny kiaky hanalavitra ny fanatitra. Izany hoe mila ny kiaky mandeha mankeny an-tanàna isika. Tena hevitra mety izay. Ka aleo ary izao ny atao e. Aleo ialahy rery a, mandeha mijaikojaiko mankeny amin'ny tranon'ny kiaky, mitady ny hirika ialahy mba hialana eo amin'ny joro. Za sy Noro kosa tonga dia miditra moramora maka an'ilay fanatitra e, sa ahoana? Raikitra izany e! Fa amin'ny firy eo eo izany no atomboka izy ity e? Tsy aleo any amin'ny fito sy sasany any e! Amin'izay mantsy mba efa maizina tsara koa, dia amin'io koa tokony samy efa vonona isika rehetra, samy efa eny amin'ny toerana tokony hisy azy avy. Tena mety izay e! Ka samia ary aloha manomana ny zavatra ilaina e! Ny kitapo asiana ny harena sy ny sisa e! Fa vao avy manao ny asako eny an-tanàna marina lesy aho dia mankaiza? Mbola hanenjika anareo eny amin'ny joro ihany ve sa ahoana? Aa ka! Vao vitan'lah ny anjaran'lah dia avy hatrany lah dia maka fiara. Tonga dia velomy ao anaty fiara elah miandry anay e! Amin'ny valo sasany alina eo za sy Noro no tonga eny amin'lah. Vao migadona eny amin'lah fotsiny izay aho, tonga dia manainga avy hatrany tsika miala eto amin'ny tanàna. Fa ny lalana hodiavintsika dia ny ary atsimon'ny tanàna an. Ny any amin'ny lalana mahazatra mantsiny an, efa mino aho fa efa nasian'ny kiaky mpiambina dia sarotra ny hialantsika any. Eny ary e! Toa tsy andriko sahady izany handray volamena maro be izany k'no ehe e! Eny tokoa lesiko. Avy aloha za dia hividy trano angamba ny ataoko voalohany e. Nareo roa lahy dia mampiomehy ka! Harena tsy an-tanana akory dia efa atao daholo izao kajikajy rehetra izao. Ka mila manao fijery miabo re ry Noro a! Aiza ary ianao izany? He, za ny eo ihany fa tena mandaitra tokoa aloha le hevitr'i Noro e! Hevitro? Iza amin'ireny izany ry Hery? Le hoe niala tary amin'ilay trano rava tary ko dia nifindra aty amin'ity lava-bato be ity. Raha mbola tany mantsy isika dia angamba nitongavan-dranenitoany feno tany foana ko. Nenitoanay ahoana le tsia? Angaha moa tsy nenitoa lisany iny? Nenitoanay lesy tsy mpamsa fa mareny lahy. Ka hita. Teniteny foana le ty. Nareo roa lahy koa efa fantatro anie dia izay nitondrako anareo taty e. Tsy misy mahita afa-tsy izaho irery mantsy ity lava-bato ity e. Ka ato no azoko antoka tsara fa milamina tsara. Raha misy mahalala mantsy fa miaraka aminareo aho an, angamba dia asa fotsiny ny hatezeran'i Kiaky. Tena mety handatsahan'ny varatra mihitsy angamba ko. Handatsahan'ny varatra? Varatra hoe? Varatra hono. Tena tsy matiko leo mihitsy ny fanjavonan'ny otrika ka. Sao sao dia nalain'ireo vahiny ireo lahy an-keriny aza e. Ilay trano rava nitoeran'ireo vahiny mantsy toa tsy misy olona intsony ko. Angamba lasa tokoa ilay vahiny. Fa i Noro aloha lasa aiza e? Tena lasa nanaraka an'ireny tokoa angamba. Tovovavy pelipelika raha i Noro. Nefa toa misy zavatra manindrinindry mandry ahy foana izay. Tsy haiko hoe inona. Eish, fantatro miandalana eny foana izany fa aleoko ny tena hanomana izay mba hatafanaitra e. Dia iza amin'ireto re e? Volamena sa vato sy sarobidy ity? Aleo rangahy volamena natolotra. Ataoko fa mety tsara izay. Sa tsy hanolotra? Efa efa akaiky ny toerana isika ry Feno a. Fa inona avy moa izany ilay atao e? Tonga dia hiditra ve sa? Tsia a! Esorina aloha ny kiraro dia avy eo mamonjy ny ao ambadik'itsy aviavy be itsy isika dia ao no manisa ny olona hoe efa nanao fanatitra daholo ve sa tsia. Dia izay vao mangorona ireo fanatitra raha vao mipaika ny amin'ny valo ora ka efa lasa mamonjy ny tranony kiaky avokoa ny olona rehetra teo. Hay! Ka zay fa efa nesoriko aloha ity kiraroko ity. Miala tsiny aloha fa somary midonaka kely le ry a. Andao amin'izay hanantona moramora an'ilay aviavy ary tsika. Din! Zay! Ndao ary e! Odry! Ry lanitra o! Fa inona no tiana ataonao tamin'ny tavanao teo? Toa mampatahotra be izany. Chut! Moramora ry Feno a! Tany rava io ka! Nataoko mba tsy hisy hahafantatra ny endriko. Hay ve e! Za ve nahalalako? Kay manindrona be koa le bozaka aty ka! Kay! Hum. Tena miala tsiny ahy ry Kiaky raha manao an'izao an! Tsapako mantsy fa ampy angamba izay nanompoako anao sy ny tanàna izay ka mba haka ny anjarako amin'izay koa aho e! Za irery ve no taraiky eto? Tsy lasa izany an! Aty ny lalana ry Feno a! Ka etsy ianao ary tonga dia mandehana eto alohako e! Ao dia tarito moramora fa za anie tena tsy mahay an'izay bisy ba aty e! Dia tsy fantatro konko hoe aiza misy lavaka. Aty hoa! Aty ny lalana dia miakatra moramora ao ambony ao e! Miaritra kely fa somary manindrona ny vatokely aty an! Tsy manahy e! Aty ve? Ie! Iny foana aloha rany e! Fa manindrona be tokoa anie ilay vatokely e! Ohatran'ny hoe tsatotsatohany amin'ny fandraitra izany an! Kay! Kay! Tena maty ary Noro a! Kay! Miaritra kely f'efa kely sisa dia tafa e! Sa adaboka any ity zavatra ity e? Aa! Tsy misy io a! Andao andeha! Hiova hevitra mantsy aho raha tsy mazoto ianao ko! Aa! Oa! Tsy misy io fa andao tohizana ny dia e! Inona ary ity? Ka malakilaky ary e! Avia, avia ety haingana fa ohatran'ny misy mandalo izany an! Eny toa! Tena olona miresaka mihitsy anie izany e! Kiaky a! Efa maromaro ihany anie izay olona nanao fanatitra, sao dia tokony hiroso amin'ny zavatra hafa amin'izay tsika? Milamina lesy aloha a! Avelao aloha hanatanteraka ny anjarany avokoa ny rehetra izay vao manangona elah. Eny ary e! Fa na izany aza elah aza miala lavitra amin'ity toerana misy ny faritra ity a! Sao dia misy fetsifetsy mantsy amin'ireo vahoaka ireo ko zay tsika vao voa mafy eto. Aza manahy ianao ry kiaky a! Eto foana aho. Zay fa lasa zareo ka. I Beza zany no mpiambinao raha ilay resaka teo a. Mila vitaina koa zany ny amin'iny ko. Sao dia hanimba zavatra eo mantsy a. Hitako ny atao ry Feno a. Inona ny hevitra hitanao ry Noro? Fa amin'ny firy aloha izao e? Hum, efa mivalo latsaka folo izao a! Efa kely sisa. Izao no atao ary e. Hum. Za kosa aloha tsy mahavita manao fanatitra indray e. Ka re ato an-tranon'ikako daholo ny fanatrako. Tena mametrifetsy vahoaka fotsiny. Ty izao taratasy fanaovan-tsonia teo amin'ny Kiako sy Trango izany, milaza fiaraha-miasa amin'ny fanondranana volamena. Ty indray fifampivarotana vatosoa sy zavatra sarobidy maro. Tena tsy vanona mihitsy ilay Kiakon-doza iny. Vao haika aloha mila ho fatin'ny fitrandrahana sy ny asa mafy ery. Ny kaka aty manao mora mahazo fotsiny amin'ny famoriana ny fanatitry ny famasikasina. Tena tsy manaiky an'izao kosa an! Tonga eto amin'ilay tranon'ikaky ihany elah ty ny farany Rahery a! Tena mafimafy ihany aloha le nanao ankiafina teny amin'ny vahoaka e! Le teny an-dalana, aiza ko manoatra noho ny amin'ireny sarimihetsika kiadiady ireny, marina e! Ee, fa amin'ny firy aloha izao e? Mbola manana dimy minitra izany izao a! Dia inona re ny atao amin'ity tranon'ikaky ity e? Ohatry! Toa misy olona mandehandeha anie izany an-tokotany izany e! Dia sanatria ve ka ikaky no miverina e? Tena ho tratra eto aho marina ko! Aleo miavona ato ambany fandriana ato haingana dia averina amin'ny laoniny avokoa ireo taratasy vatosoa ary volamena ireto. Tsy mihetsika ato mihitsy aloha mandra-pahalasan'izany ka! Hii! Ela be rangaha zany fa aleo tonga dia arehitro hiredareda any ity tranon'ikaky ity a! Sady tafo bozaka be, vetivety io dia hitsolofotra, ho taitra ikaky sy ny vahoaka raha vao mahita an'izany. Ie, aiza moa le briquet-ako teo e? Eh, ity kosa eto ka! Tonga dia arehitro amin'izay. Eh, veloma elah ry tranon'ikaky a! Mahafinaritra ery kosa izany fitehiry ny afo izany a! Eh, eh, aleo miala eto haingana amin'izay dia mamonjy ny fiara e! Eh, lasa ao. Chef, lasitra ilay olona ka! Toa lasa manepotra be ato izany. Loza fa nisy nandoro ny trano sady efa miredareda be ny afo. Maty aho marina. Vonjeo e! Maty aho. Vonjeo ra olona. Sempotra aho. Fa misy inona ry kiaka? Aiaiaiaiaiaiai. Toa mikoropaka be ianao. Loza lesy a! Loza hoa! Nisy nandoro ny tranoko! Nisy nandoro! Hum. An? Ie e! Ny harena, ny volamena sy ny sisa Vonjeo ry kiaka a! Ndao haingana re raolona ô! Ie ary elah aloha aza mihetsiketsika eo a! Zao misy hanararaotra koa ny eto, za andeha hitondra ny olona hamono ny afo haingana! Zay! Zay Rabeza a! Mahazo matoky anao ry kiaky a! Andao haingana re raolona fa sao dia miitatra eo ihany ny afo a! Malaky nareo e! Andao daholo hoa! Andao! Sao tezitra amintsika eto koa anie ny Zanahary e! Haingana! Haingana hoa! Any koa ianao ry kiaky a! Anjarako indray ny fanatitra androany. Fa ny anao efa ireo nirehatra tao an-trano ireo daholo. Hahahaha! Tafita ihany ialahy ry Beza a! Ary aleo atao anaty kitapo amin'izay reto fa tsy. Beza ô! Beza a! Odry! Fa tsy feo an'i Ikala Noro ve izany e? Tena i Noro malalako izany. Beza ô! Avy eny elah e! Tena atsy ambadika itsy aviavy be itsy mihitsy izany. Fa i Noro ve izao e? Beza a! Haingana moa e! Any ho'aho. Tena i Noro izany. Ho avy aho Noro a! Potsiho aloha elah dia avy dia jinjaiko amin'ity vato be ity ny lohan'lahy. Noro a! Fa maninona raha ianao no maka aty e? Haingana lesy a! Manatona ihany. Ka misy zavatra resahako amin'i Beza anie e! Inona ity? Maty aloha ka. Mbola asiako fanindroany lesy a! Inona ity? Maty aho. Tena miala tsiny lesy ry Beza kely a! Ho tsara lery izay ka. Ah, reto aty amin'izay le sakaosy teo hitondrana an'ireto volamena ireto haingana ry Noro a. Milamina tsara tsika amin'izao. Ty ary e! Ary malaky ianao fa za aloha hivoaka kely vetivety. Dia somokotra mafy ery tokoa ilay fenin-doza ity mangorona an'ireto harenan'olona ireto. Tena olona tsy misy ilavana azy mihitsy. Mihevitra tokoa mantsy ireo fa dia hanaiky hiara-miasa aminy aho. Aleo aloha raisiko moramora ity vato somary lavilavy ity. Ary lasa aiza ihany ary kala Noro teo no mbola tsy niverina ihany hatramin'izao nefa nilaza hoe hivoaka vetivety fotsiny e. Sh! Za koa dia adala ka. Avelako any rangahy iny a. Aleo babeko ny entana dia lasa aho e. Za raha zamena ny isan'ny olona izarana ny tiako. Sady izay mitsamy mariry ne no miketrika an'ity afera ity e. Hum, tena lasa izao e. Tsy menatra mihitsy ilay mpangalatra gaigy lahy ty. Avelao hiroso indray mandingana eo fa tonga dia. Velesiko amin'ity koa. Anjaran'ity indray izao e. Io fa miha manatona. Isa, roa, telo. Iny koa tatazony an'ity e. Fa ahoana no dia mifamely tampoka ry kala ratsy ity a? Kay! Loza marina fa tsy nampihontsina azy akory. Tena eto aho vao faty fa mamono biby tsy nahafaty marina. Ay ity koa mitady hamadika ahy. Aty ity androany. Ataoko sorona eto amin'ity toerana ity ity androany. Mifona re, mifona re. Avela, avela re fa mifona e. Tsy misy mifopony izany eo ry anona a! Mamely ahy ity tsy mahalala matiko eo vao hoe mifona mifona. Ary aza mipelipelika fa reraka ho azy eo fotsiny ianao hoe. Ody. Fa toa toa tsy mihetsika intsony ity. De de maty ve? Aleo aloha henoiko ny fidoboky ny fony e. Iny fa voaraiko ilay antsy teny am-balany ary avelao indry koa fa Hiondrika eo fa tonga dia tropako amin'ity antsy ity any amin'ny kibony ity. Noro a! Noro! Tena tsy mihetsika intsony ity le. Kely sisa ry Feno a! Shh! Aleo bataiko any rangahy ity dia atsipiko ery amin'ny hantsana be ery a! Sorona vita ho azy amin'izay. Inona amin'izay tatazo ny tsatok'antsy e? Tsipoko maty aho e! Ka ny harenako! Aiza ihany ary feno sy Noro e? Efa dila 30 minitra be izao ny fotoana nifanomezana. Hoe amin'ny valo sasany nefa zaho aza efa amin'ny sivy mahery keliko sa ve tratran'ny kiaky tany e? Hey, toa tsy mino aho ko. Ny afo nirehatra tamin'le trano nidorako aza ry efa miha-maty ihany. Ny olona koa efa miha-miparitaka tsikelikely. Tratra eto ihany ny hiafarana fa eh, aleo mandeha ka. Aleo manavotra aina. Mamy ny aina ko. Lasa izao e. Sady reny ary ny elah Rahery fa misy olona maromaro manenjika. Lasa ka. Loza ity marina fa tsy voaviliko intsony ny familiana. Maty aho. Vonjeo e! Hantsana be marina. Maty aho e! Maty aho. Ah! Faly ery ny vahoaka marina fa naveriko ny harenany sy ny volamenany natao fanatitra rehetra tany amin'ny kiaky. Fanatitra hono. Fanambakana vahoaka no betsaka e. Fa toa hitako nisy fivoarana kely kosa aloha ny fiarahamonina e. Tena lasa mahafinaritra e. Tsy misy mifanambaka intsony, tsy misy miadiady fa tena tena hoe milamina tsara e. Ringana daholo mantsy ny olon-doza teto an-tanànako. Ry Nendrasongolo malaza fa mpitsabo kanefa kay mpamorika ny zaza ato an-tanàna. Ry Bezakely kay moa mpiray tsikombakomba tamin'i Kiaky tamin'ny fibodoana an-kolaky ny harenan'ny vahoaka. I Kiaky moa iny niharan'ny fitsaram-bahoaka iny dia maty teo no eo. Tsy mahasolo fihavanana sy firaisankina tokoa ny harena rehetra ka. Vao mainka aza manimba raha ireny zava-niseho teto ireny. Fanatitra hono. Tantara nosoratan'i. Ihary. Ireo nanome aina ny tantara. Lalagasy, Vetsiniaina. Santatra, Tojo ary Ingamatoa.